Ny asabotsy sivy meo avy zao moa dia eo amin'ireo mpanohana azy eny amin'ny foiben'ny otrikafo eny Andravoahangy ambony, ny kandida ny otrikafo sy ny FLN Andriamatoa Rajoanandry Anjaka. Araka izany dia hifampitafatafa amin'ireo mpanohana azy ity kandida ity, hitondra ny fomba fijeriny, hitondra ny etaetany, ary miantso ihany koa ireo mpanohana azy fanometanana ao anatin'ny fanatanterana izany fifidianana izany. Fa tonga nanatrika ny fanaterana ny filatsahan-kofidiana teny amin'ny OVEC nanosana ihany koa androany ny docteur Eli Rakotoarimanana sy ireo mpanolo-tsaina miaraka lisitra aminy. Ity kandida ity dia kandida avy amin'ny HVM ao anatin'ny commune Sabotsy Namena. Toy izao ny fanazavana. Zay ireo moa zany dia tsara fantatra fa ny kandida ny SVM amin'ny commune Sabotsy Namena marihana aloha fa zao hitanareo zao dia taratry ny fampivondronana ny rehetra, taratry ny firaisan-kina-pirenena mihitsy, satria ny anatin'ny SVM kandida Sabotsy Namena dia ahitana an'ireo tena fahaiza manao maro samihafa. Ankoatry ny SVM moa mazava ho azy dia misy ny atoka team ao, misy ny atoka MTS ao, zay team zay tena nanany lehibe azy teo mihitsy ao, misy ny MTS latsaka nisy kandida ny député teo, dia misy an'ireo fikambanan-tantsaha, misy dokotera maro, misy mpandraraha maro anatin'ireto kandida nisy amin'ny folo zany zay ao anatiny. Ka ozy nareo ina moa no mety programa sady ny Sabotsy Namena zany resahana dia na hoe tsy andrara ny kandida sy ny SVM dia zavatra hitanay voalohany zao dia mbola manohy an'ilay hitanareo le tampitrodra-drano misy mpantapaka ngeda be mihitsy eny botony. Dia iny zao tena ezahanay amin'ny fiara-miasa maro samihafa ny amin'ny tanàn'iny pont ny botony iny, satria tadio fa fokotany anankefatra ny ray isolé amin'iny, tsy iny ihany fa zay rehetra mety manotona ny fampandrosoana ny firenena rehetra dia anisan'ny do tanterana amin'ny zavatra zany. Dia ao izy eo ny jiro ny tsy fandriam-pahalemana koa tadidio fa ny tenana izao mihitsy no vinahitana sy akady nananana ny 4 ny gendarmerie pirenena ny tenana izao. Dia ny fandriam-pahalemana nanomboka nazahoana azy zay efapolo an'izay ngamany hiara-mahita amin'ny gazety fa tsy nisy intsony tsy fandriam-pahalemana eny Sabotsy Namena. Dia ny fiara-miasa amin'ny rehefa sitrapon'ny tompo ka azo eo dia angamba tsy nahazo fahefana ary na mpandroso, indrindra rehefa omeny tompo antsika amin'ny fahefana dia mihoatra ny eritreretiny rehetra fa nay dia hoe andao avondrona ny hery dia andao tena hampandroso mihitsy. Zay no tanjany fa tsy hoe latsaka dia andresy fotsiny dia zany eo